Salama daholo e! Tsy resaka politika fa zavatra tsapa fotsiny le izy an, zavatra tsapako nandritra an'izay taona maromaro izay nanarahana vaovao politika de za le nijanona tsy tsy resaka politika intsony moa zany fa androany zany aho de hiteny amin'ny aminareo aminareo izay azo resahana hoe mba tsy handiso fanentanana fotsiny anareo aho fa zany Madagasikara zany zavatra tsy ho avotra tsony e, tsisy tsisy fotoana tsony hahavotra zany Madagasikara zany satria ny olona tsy hoe rafitra e, problème rafitra e, mpitondra e, soloy ny anona e, soloy ny anona, tsy any le izy fa ny havendranana, ny havendranana gasy mihitsy zany le izy, de mety ho tezitra indray sasany hoe ah ny mahavendrena angaha fa io io fahantrana misy ao Madagasikara io sy ny zava-misy ao Madagasikara ao a de tsisy fanazavana hafa. Tsisy tsisy fanazavana hafa fa io no vitan'ny gasy. Raha ohatra zany ka na namokatra na ohatra nisy fandrosoana de io ny fandrosoana farany takan'ny gasy farany vitan'ny gasy. Fa ny gasy tsy afaka mihoatra ambonin'io. Ah. Be dia be nge ny ny occasion e. Occasion be dia be nafahan'ny gasy hoe hoe hiavotra raha ohatra hoe nanana capacité na volonté hiavotra izy an, fa tsy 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 anatin'ny sain'ny gasy zany hoe hiavotra zany e. Zao tamin'ny fahalasanan'i Andry Rajoelina zao an, de tokony zao mihitsy zany an, no hoe farafalika matiny, farafalika matiny hoe hoe tena hoe ndao hiainga amin'ny fitiavan-tanindrazana, Andao a, ajanona daholo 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 ny kolikoly sy mandray vola amin'ny karana, mandray vola amin'ny frantsay, mandray vola amin'ny sinoa sy ny rehetra rehetra io a. Fa tsy hanao an'izany ny gasy fa aleon-dry zalahy, aleon-dry zalahy zany mahazo vola kely un milliard, cent milliard de zay de mahavita ny fiainana. Tsy afaka mieritreritra lavitra ny gasy hoe hoe 30 tapitrisa ange ny gasy e. Ah, raha mandroso anie i Madagascar io de samy mba hahazo fiainana tsaratsara daholo ihany. Tsy takany zany, tsy takany zany fa androany izy hameno paosy maximum izy a, de zay ihany mba takany zay, tsisy afa-tsy zay. Ireo retraretra ireo na député zany, na ministre zany, na premier ministre zany, na président zany a, tsisy mahatakatra an'izany fa de ny letra ihany a, de letra de letra ihany a, de zay mihitsy no Na inona moa zany? Farany ambony amin'ny atidohan'ny gasy zavatra izay. Ka hieritreritra hoe hiandry inona nareo amin'ny andro fifidianana? Hiandry hampiditra an-dRavalomanana sa hampiditra an'iza indray eo? Hiverina indray Andry Rajoelina? Izay no eritreritrareo dia dia handroso Madagasikara? Aza dia bado loatra, aza dia bado loatra. Aza dia bado loatra fa izay le le fandehan'ilay izy. Eritrereto ve Bandy ohatran'i Andry Rajoelina, tsy manana BPC an, tsy manana BPC Andry Rajoelina an, dia efa hitan'ny gasy rehetra izao fa nandainga namadika tanindrazana. Bala ho asin'i Andry Rajoelina ireny an, dia namadika tanindrazana izy naka nationalité atsokosoko an. De ny lainga rehetrretra amin'ny taona teo Andry Rajoelina io a, de mbola afaka mipetraka 16 taona teo izy. Ahoana moa ny ahafahany mipetraka 16 taona teo? Satria misy olona manodidina azy tsy misaina mihitsy fa de samy miaraka hangalatra hiaraka aminy an. Tsy mieritreritra mihitsy hoe ary amin'ny hoe ahoana sy ahoana sy ahoana sy ahoana, tsy mahatakatra an'izany ny sainy fa de hiletra ny hangalatra De tohanany Andry Rajoelina. De ny Andry Rajoelina afaka mijanona satria zay miteny de gadrainy, zay gadragadrainy daholo rehetra io, ah, vonoiny. Inona ny afahany managadra satria retsy olom-bitsy, retsy olom-bitsy a, miaraka amin'iretsy a de vonona ny hitifitra an'lah, vonona ny hanagadra an'lah, hiarovana ny tombotsoan'i Andry Rajoelina manokana. Multimilliardaire any andafy any miaraka amin'ny zanany an, ah de miaro an'io ny zandary, miaro an'io ny miaramila, miaro an'io daholo daholo na ny député, ah zay no mba takany, zay mba takany atidohany, tsy ao an-tsainy mihitsy hoe o leretsy a, le bandy ty ka olona DJ tsisy tsy olona tsisy fotony e. Mbola tsisy lavana anazy. Tsy misy, tsy takany zany, tsy takany zany. Zao de mbola be dia be an, raha mijery nareo am Facebook eo an, de mbola be dia be an ny gasy mieritreritra hameno ny Andry Rajoelina. Mbola be dia be ny gasy fa resy lahatra hoe Andry Rajoelina nahavita zavatra. Ka zay no teneniko hoe rehefa tena bado loatra, rehefa tena ambany loatra le niveau an, de zay no mahatonga an'i Madagasikara ohatr'izao satria tsy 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 mahatakatra ankoatr'izay an. Ary za mino 100% aho fa ny gasy no bado indrindra eran-tany. Ny gasy no tena bado indrindra eran-tany an, tsy fantatra avy taiza ny natombohan'ny habadoana iny avy taiza fa tena zay ny zava-misy. Firenena aiza eran-tany an no angadian'ny olona ny harena an-kibon'ny tany? Ny cobalt, ny nickel, sy rehetra rehetra, ny fasy mainty, sambangady daholo, ny volamena, ny sinoa, avy eo zao koa ny mbola miady par tous les moyens ndray koa ny gasy a, mba ahafahan'ny base Tuléar mitrandraka le terre terre rare ao, tsy takany mihitsy hoe hoe raha mba itsika anie mitrandraka an'io e, raha mba itsika mitrandraka an'io de mba hanakarentsika mba ho tafavoaka ohatran'ny eran'izao tontolo izao tsika. Tsy takan'ny lohan'ny gasy zany, tsy takany zany. Tsy takan'ireo olona mpitondra ireo mieritreritra hoe ah, misy manko miteny hoe hoe tongava aty ialahy, ialahy miseho mahay zavatra zao sy zao sy zao sy zao fa maninona raha raha ialahy mitondra zao sy zao sy zao. Satria eritreretin'ireo bandy ireo, ireo olona isany ireo ah, hoe za mbola ambany niveau noho ireo olona bado be mitondra an'zareo ireo. Satria ahoana moa ny ahafahany mieritreritra hoe za mety intelligent kokoa. Raha izy ara bado a! Tsy azon'ny saina zany fa olo za miteny ratsy a! Zay ny tsy alany ana président mihitsy, za tsy mpivavaka zay tsy alany ana président mihitsy fa raha mpiandry eo niniana affaire ataony eo a de resy lahatra ny gasy amzay le abadony zay a! De zao zao de ketriketrika hoa merina Andry Rajoelina de Andry Rajoelina olona olona tsy manana BPC ve? Olona faika ambody tsisy lavana azy. Mpangalatra, mpandainga, mpamadika tanindrazana. Izay no mbola manipuler ny zava-misy amin'izao fotoana izao à Madagascar zao. Mbola manipuler nge iny gasy. Mbola mi-domine ao ambadika ao i Andry Rajoelina noho ny inona? Noho ny havendranan'ny gasy. Hein? Ny havendranan'ny gasy zavatra izay. Tsisy firenena, nareo ve aty Suisse ohatra inona moa zany mba misy aty Suisse, ny harena an-kibon'ny tany? Tsisy afa-tsy anona as asphalte, asphalte le fanaovana goudron ery Val de Travers, ery amin'ny tanàna antsoina hoe Fleurier. Io asphalte io de ndana mba tongava nareo aty Suisse de miteny amin'ny gouvernemanta Suisse hoe oa omeo permis d'exploitation ny asphalte zay. N'iza n'iza raha tany hangataka amin'ny Suisse hoe tena anaovy permis d'exploitation code minier. Ah. De tsy ho pain suisse e! Fa raha ny gasy io a, de mametraka kely, ao mpitondra ao mametraka kely hoe tena omena kely zao million ranga nareo de an, de trandrahana io asphalte io amina milliard milliard io a, fa le mpitondra gasy efa faly izy nahazo nahazo an'le le tips kely, zay le izy, de mieritreritra ve nareo hoe misy saina ve ny gasy de ny code minier ny gasy, ny exploitation rehetrretra ataon'ny vahiny a de 5% no alain'ny gasy, 5% ny ny inona moa zany ny ny zavatra angadian'olona eo na firy milliard firy milliard de 5% any ny gasy, zay ny anatin'ny code minier tapaky ny conseil des ministres tapaky ny ny fitondrana malagasy de zany de nareo de mieritreritra hoe tsy tsy bado. Ah, tsy fantatra hoe inona no mahatonga an'izany, tsy azoko, tsy azoko hoe maninona no hoe 5% fotsiny alaina. De en plus n'izany an, le zavatra angadin'ny orinasa vahiny eo an, tsy fantatra akory firy tonne firy tonne no aondrana, tsy fantatra akory zany. Fa raha mamoaka izy de manao risoriso any amin'ny douane, manao risoriso amin'ny contrôleur, manao risoriso amin'izao, de mandray vola daholo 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 ireo gasy ireo, tsy mieritreritra mihitsy hoe harenantsika tokony havelona vady aman-janatsika sy taranantsika nge ity taterin-drahalahy any ivelany ity e, tsy mieritreritra an'izany izy. Tsy takany le gasy, zay le le teniko taloha tsy takany, tsy takany saina zany. Hein, de zao any Maurice any de ataon'ny olona tsisy fotony ny gasy a, atahorana ny gasy any a. Firy ny gasy mandeha miasa any Maurice a? Ampijalian'olona any Seychelles miasa amin'ny usine, usine fanaovana sardine ny gasy. Any Canada, nisy namako nandeha tany Canada de de inona moa zany nameride an-dry zalahy satria raha vao gasy zany de efa mi-panique ny Canadiana hoe feno loatra ny gasy any, feno loatra ny gasy any Canada. Za nankany Stuttgart tany Allemagne, feno gasy, feno gasy, tanora, tanora hiringiriny, manam-pahaizana, olona manana inona moa zany savoir faire, afaka former-na, de miasa ho an'ny olona ao inona moa zany en Allemagne, miasa amin'ny hopitaly, miasa manao inona moa zany, miasa amin'ireo rehetrarehetra ny gasy, de zao. Eritreretin'ity mpitondra vaovao ity indray fa hoe aondrana indray ny gasy 5000 handeha hiasa any ivelany. Zany dia miteny izany dia mbola be dia be ihany ny manompa anah eto hoe hoe lahy kosa dia critique lava, eh, inona moa zany tsisy mahafaly an'lah mihitsy izay mpitondra eo. Ka tsisy mahafaly anah raha mpitondra eo satria tsisy raha manjariko. Ah. De aiza de zao zany de raikitra zany ny raikitra zany tamin'izay nizay teo a anongany an'i Rajoelina anongany an'i Rajoelina de fampitifitra maninona moa ny zandary no manopa an'le tanora mitaky jiro sy rano a maninona ny zandary no mitifitra an'ireo tanora ireo inona ny antony inona ny antony ao zareo misy ve misy ve le atidoha misaina ve le atidoha a tifiriny ireo ray tanindrazana aminy ireo Fa hiaro an'i Rajoelina sy ny la France no ataony hitifirana an'ireo. Andraso aloha fa tena mitabataba be le ato zany. De aleon'ny zandary, ny zandary gasy, ny, ny miaramila gasy mitifitra an'ireo tanora ireo mitaky ny jiro sy rano. Satria tombotsoan'i Randry Rajoelina, Rajoelina manome vola, ty, ty, ty vola, de tsisy, tsisy mahatakatra afa-tsy izay. De maninona ny Ravatomanga no, no rôle Andriamanitra, n'aiza n'aiza alehan'i Ravatomanga Madagascar, na fitsarana zany, na miaramila zany, na douane zany, n'aiza n'aiza de zay tiany ataony. Iza moa Ravatomanga? Satria misy tsolotra kely, mahazo vola, vola kely de zay. Zay no mahafinaritra ny gasy, zay no mba takany atidohan'ny gasy. Any ange le izy e. Any ange le izy ka ohatra mieritreritra nareo hoe any, any de zao. Ah, naninona no nalaky nijanona le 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 grevy tamin'ny SNZ? Satria misy gasy indray nomeny karana vola. Nomeny karana vola ireo tsy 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 miaramilan'ny capsat zany ireo anaky dimy ireo a. Ah, aoka hazava aminareo zay fa miala avy any izy de ny karana de ah déclaration tout et tout a. De nitsorahan'ny frantsay, nitsorahan'ny frantsay hoe aleo a tohananay nareo a ara-bola, tohananareo anay mba hahazo io fitondrana io, i-accompagner anay ianareo a, de avelao i Andry Rajoelina hitsoaka, de hanamboatra vaovao indray tsika. Ah, de raha tsy raha tsy olona raha tsy olona ninantay ve de ho azo am'zany? Raha ohatra tena hoe olona mba misy saina. Le le frantsay ve, le frantsay ve, le olona napetraka ny frantsay teo a, olona inona moa zany? Hangalatra fotsiny nataony teo. Hiasa ho an'ny frantsay, ireo téléphérique ireo, zavatra rehetra, entreprise frantsay rehetrarehetra manao exploitation na tany amin'ny inona moa zany call center zany rehetrarehetra, entreprise frantsay daholo daholo ireo. Andry Rajoelina apetraky frantsay teo a, dia nanondrana volamena, nangalatra, nivarotra ny nosy Sakatia, ny hatrany amin'ny baobab rehetrarehetra namidin'i Andry Rajoelina daholo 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 ireo. Fantatry ny gasy zany, nanaovan'i Andry Rajoelina didy jadona ny gasy tsisy mahazo ny tena na 16 taona. Dia iny olona faikan'olona tompori iny no alain ra France ampandosorina ampandosirina de le gasy mifanaraka am la France hoe tsy maninona raha ampandosiro io ary zay tsisy anarakaraka an'iny fa rehefa meno ina moa zany toaranao fotsiny zay hiakatra fitondrana de fa efa raikitra indray e rebelote indray rebelote indray ka zay no tenako hoe nareo ve hitavandra inona amin'ny fitondrany I Mickaël io tavandra inona amin'io nareo? Hum. Tavandra inona amin'io? Tavandra aka il il passa sa aka inona izy eo? Tsy zavatra ataony mihitsy eo. Ah, d'ailleurs efa mazava hoe ny FFKM no ny fikaondoham-pirenena manao ny constitution fikaondoha inona moa ny ataony eo? Bado ah, bado be. De avy eo la France ny organiser ny fifidianana De raha vao olona tsy mpilelaka ny Rafrance de tsy avelan'i Rafrance hi-passer eo. Zay ny fandehany izy. De eo zany de falifaly daholo indray i Praiminisitra, Praiminisitra inona moa zany PCA ny BNI, BNI ny karana. De ny Praiminisitra iny mbola mbola tsy inona moa zany mbola tsy nifoha akory tamin'ny inona moa zany grevy sy ny retraretra, zavatra ataon-dralahy voalohany de nametraka ny Praiminisitra karana. Ho an'ny karana, miasa ho an'ny karana. Zay izy eo. De henoko indray atao hoe nakany France indray le ty premier ministre ty fa de reo zany tsisy miasa aloha mihitsy hoe ahoana ny fandrosoan'ny malagasy, ahoana ny gasy 30 tapitrisa, ahoana fa ny karana miantoka ny rehetra rehetra ao, ny frantsay mikarakara ny rehetra rehetra ao, de zay de milamina. Milamina tsisy conscience tsy mieritreritra mihitsy hoe ho aiza ity fiainana ity tsisy mieritreritra an'izany ka zany teneniko hoe amboary ny saina fa tsisy raha manjary zany eo e. Zao de mitambatra indray ny i tim sy tgv sy Rano Rajoelina sy HVM aka ny ino moa zany hitetika ny azo fitondrana indray amin'ny fifidianana manaraka io. Iza moa le Ravalomanana Ravalomanana ampiakarina eo? Tsy resy lahatra amin'izany mihitsy e, tsobady retsy a, tsy resy lahatra mihitsy hoe iza zany Ravalomanana zany. Tsy resy lahatra amin'izany mihitsy izy fa de hoe iny zany tena l'homme fort. Ka raha ohatra hoe Ravalomanana irery ihany no afaka mitondra an'i Madagasikara, mampandroso an'i Madagasikara, De zay le niveau nle gasy zay, Ravalomanana tsy manana diplôme ninoninona ary zavatra nataon'i Ravalomanana teo catastrophique anie e! Fa tsy takany bado zany, eritrereto fotsiny hoe detaxation anatin'ny roa taona, detaxation anatin'ny roa taona zany an, inona ny consequence an'izay, ny balance commerciale, ny importation no betsaka amin'ny exportation. De inona ny antony ny consequence n'izay? Ny inflation ny vola, godidingy vola. Ah, inona ny consequence n'izay? Ny recette douanière tokony ampandehanana, ampandehanana ny raha-pirenena tsisy tsony satria anatin'ny deux ans ah, inona moa zany atao de taxation. Tsy takany retsy fa de hoe mahay mitondra be Ravalomanana, zay ny anatin'ny saina. Tsy takany retsy mihitsy hoe na lazaina aminazy isan'andro ary hoe Ravalomanana ange nivarotra tany trois ah, inona moa zany? 3 millions d'hectares tamin'ny DO e! Tsy rarahana izany. Raha miteny ianao hoe ny raffinerie tao tao amin'ny Port Toamasina, eh, namidin-dRavalomanana ny nasian'i Kobama tao a, ny port-n'i Toamasina namidin-dRavalomanana amin'olona avy any ivelany, ny Dynatec Nasainy mitrandraka an'io inona moa zany cobalt sy nickel rehetra io bôjo a! Ravalomanana zany QMM Ravalomanana zany a! Fa raha zay azavaina amin'ireo gasy ireo, ireo manohana Ravalomanana zany tsy tsarany zany, tsy takany zany. Ravalomanana nividy avion force air force one na air force two, air force two a miaraka amin'ny aménagement aménagement intérieur de 300 mille euros ho an'izy mivady fotsiny a! Ravalomanana ny tiko tsy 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 mandoa taxe miditra ny entana rehetra miditra ao am douane ao, fitiavatena, tsy mandoa impot, fitiavatena, fa zany tsy rarahany retsy olo retsy zany nefa zany ny zavatra nandalo teo, accaparement de terrain, alainy daholo ny tanan tanin'olona tsy rehetra rehetra, ary didy jadona atao Ravalomanana fa tsy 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 takany tsy takany atidohany retsy ka. Ravalomanana mbola intelligent kokoa noho zareo de fanatique an-dRavalomanana zareo. Zany tim zany tsisy programme zany, tsisy ideologie politique zany, tsy fantatra akory inona no ataony eo a, fa de Ravalomanana isan'andro, misy hoe jeune tim zao a de de mandoka an-dRavalomanana foana zavatra ataony, fianakavian-dRavalomanana, iny tamin'ny mbola kely, iny tamin'ny mbola niandry, iny tamin'ny mbola be kilaoty, iny tamin'ny mbola tsy inona moa zany belera, iny, zay ny ataony eo. Fa tsisy hoe inona le plan Ravalomanana afahany mitondra an'i Madagascar hampandroso. Satria tsisy zany. Fa de fanatisme fotsiny ka zay no teneniko hoa globalement hoe le habadoana général le gasy no tsy hampandroso an'io Madagascar io mihitsy. Tsy handroso velively zany io satria bado loatra. Zay le niveau n'le gasy. Izao le fahantrana zao a, zao no zavatra farany vitan'ny gasy zao. Sur daholo.